Salut daholo nareo, je suis sur les deux pages amizay a hoana deux anina. Salut, salut daholo nareo. Akory aby, akory aby. Fa hitanareo ny live-ny Jean-Luc am'le resaka américaine, resaka souveraineté. C'est compliqué, hein, satria ny amerikana ho tonga ao amintsika ao, tsy fantatra hoe inona ny andanany ao. Tsy miinforme mihitsy ny zareo hoe inona ny andanany amerikana ao amin'ny tanitsika ao. Manontany tena za hoe inona ny andanany ao. De plus, le amerikana tsy maintsy hoe zavatra misy contrepartie matoa izy tonga any. Base Tuléar ve sa mbola zavatra beaucoup plus sombre que ça? Resaka fotsiny hoe immigration, ampidirinao daholo ny ina moa no tiako tenenina, ampidirinao daholo ny fatin'olona rehetrarehetra, ampidirinao Madagasikara any paysage malagasy zany koa. C'est encore quelque chose de cauchemardesque mihitsy zany scénario de davitsy hitantsika zany. Jereo tsara fa mampiditra arme le ampidiriny zareo daholo, mampiditra arme, mampiditra sovietika, mampiditra russe zany a le citeny 40 militaires russes tafiditra ao amin'ny tanitsika ao. Coucou daholo nareo a, je suis sur les deux pages a. Coucou miangaly, coucou nareo. Mampiditra arme le citeny a eo amin'ny tanitsika. Ny amerikana efa nanao ingérence any Venezuela, nasoriny a Maduro ny président, exfiltreny ny arrêteny noho ny pétrole ao amintsika. Ao amin'ny tanitsika eo misy pétrole koa, de vazaha koa zany mbola anjaka amin'ny tanitsika, satria mantsy ty colonel ty a mahay manabotsaka pataloha vetivetika amin'ny vazaha. Aussi questionnement koa ny bonne nouvelle de ny pageko Cynthia 2 a misokatra kokoa les amis de Cynthia 2, de ny pageko Cynthia normal koa misokatra. Je ferai les lives sur les deux pages rehefa za manao live. Aussi le tam'le niavian'ny Turkish Airlines atao amin'ny tanitsika ireny, de be dia be mihitsy ny djihadiste niditra atao amin'ny tanitsika. Be dia be zany a ny olona terroriste miditra amin'ny tanitsika, de mbola averina koa zany ny hidiran'ireo. Problème antsika efa be dia be, tsika efa tsy manana électricité, fa tsy manana rano, mbola ampidirana problème na djihadiste ihany angalarana ny arenatsika sy ny volamenatsika, ny terre-ratsika, ny tanitsika mahafinaritra be a. Bonsoir Sera Madio. Ny zany rehetrarehetra zany a ataony zareo. Tsy lasa mpanohitra fa za ke efa mpanohitra foana, nefa rehefa tsy mety aminahy le fitondrana de tsy maintsy miteny zahako, ary za tsy hoe lasa mpanohitra fa za koa nieritreritra mihitsy hoe gouvernement io a hanao zavatra soa amin'ny tanitsika, nieritreritra hoe io fitondrana io a hanova zavatra amin'ny tanitsika, fa tsy zay no nataony. Rehefa ohatra zao hoe ny hoe misy panneau solaire, de panneau solaire anisa no vidiana? Tsy ny panneau solaire ny Avalosena ve no vidiana tamin'ireny? Jereo tsara, ohatra zay hoe ny régler amin'ny problème, raha mbola le Avarosena sy le Ridrem mbola fournisseur officiel any Jirama, de miteny anareo za a fa mbola hinantsy finantsika malagasy, satria ireo a no cause-ny moan'ny malagasy. Ny resaka BNI reny, jereo a, même ny BNI ny banque illégale, satria le Iridje n'est même pas banquier fa izy manjaka. Resaka ala-tany rehetrarehetra reo, ny ankabeazany izy mangalatra ny tanitsika malagasy, tsy ny anina, tsy ny karana, fa le karana le matanjaka be reny. Za tsy miteny ny karana rehetrarehetra fa za miteny le karana matanjaka be reny. Salut Jonathan. Reny karana matanjaka be reny, famille matanjaka be 10 reny. Ny le Fanirisoa le miteny hoe zako maka gros poisson, gros poisson tena vrai gros poisson, de ireo fianakaviana karana efa nanjaka nandritra ny firy taona teo, tsy le Ravatomanga, tsy le Rajoelina, fa reo fianakaviana karana reo mbola pire. Fa maninona ny tsy samy kitika? Fa maninona Fanirisoa ny tsy samy kitika bulldozer? Fa rehefa tena hoe bulldozer, de souveraineté nationale ny jerena voalohany indrindra, de ny dikan'izany a reo karana reo sa reo mamatsy vola, sa reo ny nameny villa, sa reo ny nameny 4x4? De ahoana koa ny aferan'ny Ravatomanga reny? Ny aferan'ny Ravatomanga reny, fantanina daholo zany a, manontany zaho a, za koa ana tsina zay tsy nalazana fa manely tsao, de aleo aloha zay aloha no manontany ny any 4x4 ny Ravatomanga 250, 4x4 tsy hita reny, sy ny moto misy omilina rehefa tsy hita reny, ny vola manjavona ny sodiaty reny, ahoana reny? Manontany tena zay, ina ny problème ny Carlton fa manina nanao chômage technique? Je me pose la question, questionnement daholo zany. De manontany an'le Mikolo aho fa e lasa conseiller présidentiel hono le Mikolo. Rehefa aleo zany mikonetaka, miketaketaka eny oin oin oin, de tonga de lasa conseiller présidentiel nareo rehefa mitomany. Raha zany nareo de nitomany ohatranazy daholo, de nahazo place-na conseiller. Fa ny olona le samy teny sy samy mitsangana tsy mahazo miditra ao a. Aiza ny ilay lehilahy no taritina hoe maty nefa velona ihany? Mahita an'le Mikolo lasa conseiller technique ny laniko, de sao de mba atao ministre de la Défense mihitsy le bandy raha iny, de any alefaso daholo, tous les coups sont permis e. Fa mila manamina borotsaka pataloha, de ny sasany ary rehefa teo ministre de mila manampy borotsaka kiloty. Bonjour Sinia, bonne année, bonne année Ndri, bonne année ma chérie, maman Nilaina sy Nickel. Bonne année mon amour, cœur sur toi. Hein. Ndri mahafinaritra manaraka Ndri. Cœur sur toi ma chérie. Terre forme conseiller aza atao accusation aloha e. Amina zay aloha fanontaniana fotsiny manontany. On fait de la réquisition peut-être, mais pas d'accusation pour l'instant. On pose des questions. Maninona nampidirina le arme de destruction massive reny a eo amin'ny tanintsika koa? On pose la question. Je ne fais que poser, hein. Maninona reny arme de destruction massive reny a no tonga eo amin'ny tanintsika? Tena mahafinaritra be marina eto karana tsy manao bénéfice du soir fa efa elaela no niketrika isika zao foana. Donc voilà. Manontany tenitsika, antanitsika daholo ny anina rehetrarehetra fa manina reo karanareo reo ny tena be dia be mpanao kidnapping, manina reo ny tsy nasorina, manina reo ny tsy gadrana, ny anarany sasany mivoavoaka foana, ny anaran'le gariba zao mivoaka isan'andro isan'andro a, manina ny tsisy enquête? Hay moa zareo a mamatsy vola. Coucou, coucou, alefa andao tsika samy mitomany daholo, de amizay mahazo place-na conseiller technique. Ouin ouin ouin. Ah, ici c'est la France zoky e. Za koa ary te hitomany be am'le lapan'ny tanàna sao de mba mahazo place. Andao tsika hitomany daholo, de mehoana de mody migogogo pe ao daholo tsika rehefa manakavy, de mangataka place. Ouin, fa misy moyen koa azondry place-na premier ministre ndry, tsy maintsy mady adiny 4 ndry, tsy maintsy miaraka aminy eo a, miaraka amin'ny raha korole, de afaka mahazo place-na premier ministre koa ndry. Oh, oh là là. Ah oui, tena tsy azoko le connexion tellement lafo be, tena lafo be mihitsy. Jereo tsara ny télécommunication anaovany atsika, ampinanitsika na au niveau de la télécom maro. Coucou Ndri, coucou Nina Ramarson. Coucou ma chérie, bonne année Ndri, meilleurs vœux, chérie, meilleurs vœux Lina del Sol. Cœur sur toi aussi, Rose Delmas aussi. Cœur sur vous les amours. Fa zay no antanitsika. Manontany tena zany tsika, on se pose des questions. Bonne année, lasa masosotay io a, tokony mba jerena ny olona ampidirina, tsy izao rehetrarehetra zao de lasa kilalao. Tsy hoe zao rehetrarehetra zao fa olona manana ny mikolony e, lasa nalaza be tamin'ireny ana reny, de isy a raha ohatra miteny de afaka manova ny opinion, de ce sont des leaders d'opinion a no nalain'le le Michael a mba ina reny tiako tenenina e, am'izay tsy afaka mikritika ntsony a ny fitondrany satria efa conseiller technique, de rehefa nareo no ao anatin'ny système de nareo tsy afaka mikritika ny système, fa izy afaka miteny anareo kosa hoe tu n'es pas là pour, je t'ai payé ozy hoe je t'ai payé pour obéir mais pas pour réfléchir. Ça peut arriver aussi ce genre de choses là ao anatin'izany, tsy mila mieritreritra zany fa manaraka an'izay teneniny eo. Jerenareo tsara Elia koa ne nalainy koa e. Ilay nefa Elia ny défendeur ny Base Tuléar, de isa zao ny voix amin'ny Base Tuléar. Mihina ny andehanany Amerika anao am sûr, certain fa Basuliara, satria entreprise américaine ny ao Basuliara ao. Lay fanahandro vitanazy zany tsy isy mihitsy, fa fidiavan-tsena no tena ataon'ny sasany, de tsy teo ihany teo no teo ireo ihany ny eo ka. Ça, c'est certain, ny zareo ihany ny eo. Merci grave izy ty, c'est très très grave. Fa maninona no mbola tsy mety aneo fepetra tokony atao, tokony ho raisina momba ny resaka karana? De satria ny ministre de la Justice ny manakatra gros poisson, fa tsy le vrai gros poisson, fa le Andry Rajoelina efa entre guillemets hors d'état de nuire ary a. De ny fananany, jereo tsara nefa, anisa zao ny trano BM. Manontany anareo koa za hoe anisa zao ny trano BM sy ny fanarena BM amizao, de ina ny antony dian'ny ny rahavaviny Fanirisoa any amin'ny Nosy Belleville aninona izy ihany? Jereo voa, tandremo anareo any Nosy Belleville any hoe ina ny ataony any. Manontania tena foana anareo hoe ina ny voyage any. Jereo tsara le Mikael fa mody rehefa nisy ny descente de cote de popularité any, de ina nataony? Lasa mody nanao voyage izy, fa ny voyage nataony voalohany indrindra taiza? Tany amin'ny sud de Madagascar. Sectaire, c'est un homme de clan. Zahay ki ohatran'ny diso firenena zany, za malahelo be anareo alohany e, marina e. Pirano Rajojo ka colonel anankidimy ke ny président amizao a. Aiza ny soupira? Manana cinq première dame atsika, de misy miteny hono, ataoko ty le hoe hono hoe tsy tena tsy mifanambady. Ndana jereo zay a, le première dame io nefa manana ny statut ana première dame, fa atao tsy hanina, atao tsy iny hono ny vadiny raha Michael hono zany ataoko hono, de ataoko hono le izy a. C'est juste des rumeurs qui est en train de se dire, c'est pas indray alohany a, tsy vérifié iny, fa ataoko hoe hono. Inona sisany tsy mbola lasa c'était raha izy ty a, alaina c'était conseiller technique izay mba manana hevitra zay mihitsiny ka. Après, c'est bien, hein? Peut-être qu'ils rentrent dans le système et ça va se taire et tout, fa ny zavatra hitantsika de ny io a mbola tsy manana puissance militaire, fa mbola any am'le Faneva, le colonel Faneva manana 13 000 soldats. Manena an zareo a nampiditra arme de destruction massive, karazana arme neny ao e. Lasy ny tanisako anareo e. Alors, AKM, AK 47 zany a, style ana AK 47, AK 74 zany mitovy amin'ny AK 46 zany, de AK 113, de missile de poing, arme de poing PM Makarov, misy any fusil de précision SDV Dragonov tanareo, SV 98, PKM, PK P, RK 74, RPK 74, je veux dire. Ny arme lourde reny hitanareo, le lance grenade reny, RPG 29, GS 30, GP 25 et GP 30 zany ny arme niditra tao amin'ny tanitsika. Tsika tsy fantatra antsika akory hoe inona daholo io, fa ndana jereo fotsiny le arme, le GP 25, GP 30 io a, de le GS-30 io, de jerenareo hoe inona le izy. Lance grenade fa voan'izany lohanareo de mipitika miala amin'ny lohanareo a, de mipitika le corps-nareo. Jereo ny misy film amin'ny YouTube de hitanareo hoe enjana be le izy. Lasa dinety le firenena, lasa dinety mihitsy ny Siteny io koa tsy crédible. De ina ny antony ampidirany Siteny an'ireny arme de destruction massive ao amin'ny tanitsika reny a? Raha ohatra hoe za hi-développer zavatra ao Madagasikara, de ny flotte maritime ko ny développeko voalohany indrindra, fa tsy mampiasa arme de destruction massive enjana be ohatra reny za. De plus, satria mbola tsy manana le puissance militaire le Michael, na de militaire raha le colonel Faneva mbola manana 13 000 têtes de soldats. C'est que armé jusqu'au iny io. Ny zavatra hitantsika koa de efa manomboka mi-se réorganiser ny foza, c'est-à-dire ny parti politique ny Andry Rajoelina qui était dormant, satria men'le Michael lalana angeza be ohatr'izao miaraka amin'ireo député tsy signala reo a. De efa manomboka réorganiser. Ça fait zany a bientôt mety hisy coup d'état avy any amin'ny fo zao, de hiverina eo Rajoelina. De efa zay koa ngambany efa mifanarahana matoa izy nakany Dubaï. Coucou ma belle, bonne année, bonne année ma chérie. Bonjour Cynthia, bonne année ndry. Ahoana ty tiako le efa ho afatra fotsiny hoe ahoana ny hevitrao momba nyreto fosa be dia be tafiditra ao amin'ny fitondranareo? Leo be za koa kireo a be sisa fa vokatry ny tolona natao tena lasa miady amin'ny Fanirisoa Ernaivo izy. Miezaka mana tsisy hoe zany manadio zany izy e. Matoa tsy nikitian'ireo karahan'ireo reo ny tena atao hoe gros poisson. Hitanareo ny arenan'le Ravatomanga sy le Rajoelina any en 16 ans, fa le arenan'ireo karahanareo ny c'est de génération en génération e. Efa ohatrinona zany reo a no mipaye an'ny reo gouvernement successif reo a ny tena alohan'ny reo ny corrupteur ao anatin'ny gouvernement antsika eo. Reo société vazaha reo ny corrupteur ao anatin'ny gouvernement antsika reo. Ny société anankiray ihany le resaka James Fielding ihany no tsy nanaiky hoe corrupteur, fa ny ankabeazany de corrupteur daholo. Fa ahoana ny anany za aloha ny ihany matoa izy tsy manenjika ny karana de misy antony. Jereo, tsisy kitiany mihitsy ireo karana ireo. Tena diso fanantenana be mihitsy ny aka raha napoizina toy izao, aleo ihany mijanona tao. Vitatsika mila mitsangana daholo tsika, de mila mitsangana tsika, mila prêt hitsangana tsika, mila miverina manao manifestation tsika rehefa tsy mety amitsika io. Tu vois, ça sert à rien ce que tu dis. Bah si ça sert à rien, pourquoi t'es là? Est-ce que je t'ai appelé même? Sors de là, on n'a pas besoin de toi. Tout le monde a dit que ça servait à rien. J'étais parti faire quand même la révolution. J'ai réussi à détrôner un président. Et son ami et son acolyte, le dieu qui était à Madagascar, c'est-à-dire Ravatomanga. Donc, si ça servait à rien, pourquoi on a fait la révolution? Et ça, on peut refaire. C'est-à-dire que le peuple peut se réveiller du jour au lendemain et on peut refaire la même chose. Si ce gouvernement, ce fitondrana là, ce Michael là, se fout encore du peuple et travaille encore avec les Karanas alors que c'est une des conditions. Nous, on ne veut plus de corruption. Et eux, ce sont des corrupteurs, la plupart. Tsy anareo hivoatra mihitsy Madagascar, ce sont eux qui avaient subventionné les élections de 2009. C'est la même rengaine jusqu'à actuellement, bien évidemment. Bien évidemment, nous sommes d'accord. Nous, on ne veut plus. Ça, raha mbola gaga fa tena népotisme de favoritisme. Est-ce que vous avez vu les nominations des hauts fonctionnaires à Ouattara? Ah, ben, bien sûr, c'est toujours, c'est un homme de clan. Il a mis à la tête des ministères que des gens du sud de Madagascar. Fa raha nareo mieritreritra koa hoe mais et si les gens du sud de Madagascar croient que il va favoriser tout son clan, il va favoriser qu'une partie de son clan, le reste va mourir. Il y a la base Tuléar qui est là. Ils ont changé le nom de la base déjà. Ça, c'est un signe qu'ils vont continuer le projet. Ils ont mis en tant que conseiller technique, Elia qui s'est toujours battu pour le peuple contre la base Tuléar. Coucou Cynthia, tratry ny taona, coucou chérie, tratry ny taona. Fa nga tonga de népotisme, favoritisme. Jereo fotsiny Iontina Real e. Elle avait déjà des casseroles. Mais regardez bien, ny olona le mpanao risy be de be reny daholo mbola miverina mitondra. Jereo fotsiny mamenatra koa ry belle-sœur anao zao de nommé. Zay fa bonne année, bonne année. Bonne année, bonne santé ndry. Iny vadiny brochette iny ma mahazo visa firy mois? Efa malaza koa hoe zay koa aloha mbola hono a, fa ndana vérifieo fa lasa mividy tany amina 70 milliards tsy haiko hoe aiza ny vadin'ny président, vadin'le Michael, tsy haiko inona vadiny, ny tena vadiny na anina le hoe soi-disant première dame iny. De ahoana kia amin'ny karama kelina anana avidanany tanina amin'ny 70 milliards amina karama kelina président de la République ny avitany mividy 70 milliards? Il y a anguille sous roche. Mila manontany hoe taiza le izy, volana iza le izy. Sy reny ndrareo tsisy ndrareo ny promettre atsika hoe. Ah, da tenena daholo ny arenan'izay olona miditra hoe ina daholo, nefa arenany zareo de rehefa miala teo koa de ina daholo ny arena nataony zareo ve le izy? Il n'y avait aucun changement. Magaga koa, haingana be mihitsy ny ty révolution ty a, de tafaverika zany. Eritreritra mihitsy hoe mbola 3-4 mois tsika voaresy, que en l'espace de 3 semaines de nala le Andry Rajoelina. Pourquoi il s'est investi facilement? Tena hoe kelentaka ve izy sa misy accord ao ambadika ao? Menaka mahasosopory iny tolona iny fara kolonely io, tsy hitondra fanovana fa Madagogo reste Madagogo. I tena izy aloha te c'est pas un homme de poing et c'est un homme qui voavidim-bola e. Ah, tsy haiko aloha izy zay. Jereo fotsiny e, tesa nazony an'io trano any Ivandry io e, trano ngeza be ipetrahany io. Coucou Cynthia, bonne année ndry, bonne année. Isany nambe anazy an'io nareo hoe mba nareo hoe sa manontany hoe nareo hoe ohatrana hoe andeha anontany hoe iza ny name anazy an'io? Meo ana ny réponse. Tsy haiko aloha zay fa any, fa ny fatako fotsiny a, alefaso ny étoile be de be aloha ny a, de alefaso ny partage be de be, alefaso ny étoile be de be, de alefaso ny partage be de be. Zay aloha ny angatahako anareo a, sur la page anina mangataka anareo mandefa étoile sy mandefa partage, de alefaso ny cœur be de be koa. C'est les algorithmes de Facebook pour que je gagne en visibilité a. Tsy haiko aloha zany any, fa ny fantako fotsiny hoe maty asina i Madagasikara, mba tsy hitenenako hoe ny Malagasy, tsika Malagasy io kitsy maty avina mahakivy be a karana satria tsy, ah, laisse tomber. Moi, de toute façon, consonga. Ah, bonne année. Tamin'izao mbola kely tany ampianarana de teny nalaza tamin'ny zany hoe mahanitra ambony arena isika. Tena mahanitra ambony arena mihitsy tsika. Ny arenantsika be dia be, nefa ny olona hafa maka anazy, tsika tsy mahazo miexploiter azy. Taiza nareo mbola nahita tany hoe soi-disant souverain de tsy afaka miexploiter ny arenany raha tsy ao Madagasikara ihany? Tsika ihany tsy afaka mitrandraka ny volamena ao an-tokotanitsika. Za aloha tsy manenina satria dictature no natao tao e. Ah, de samy manana, fa io koa mbola ho dictature io ka ndrareo hoe tanareo tsara mahatonga zareo manongona arena be ohatra ao a, manangona arena be ohatra ao a, de misy mikendry anao élection, nefa efa nitenena hoe zay olona miditra ao anatin'io gouvernement io tsy afaka miditra manao élection ndrareo. Raha mbola niteny hoe mbola tsy transition zao, eritreretinareo efa 2 mois de mbola tsy nahavita nametraka feuille de route any refondation, tsy nahavita nametraka feuille de route ny premier ministre, ny ministre rehetrarehetra tao tsy nahavita nametraka feuille de route, tsy nahavita niarany asa ametraka feuille de route. Reo ne tsy nany, reo ne nametraka ny tenany teo e, tsy tsika mihitsy ny nametraka azy teo, fa mbola reo ny nametraka ny tenany teo. An'izany 13 tête, 13 000 tête miaraka amin'le colonel Faneva za ratsy be a, hoenjana be. Fa ahoana landra reo efa nanontany hoe zaho aho hihinana popcorn ma zavatra fantako fotsiny hoe matoa izy samy kitia an'le bomba klaty fa tsy miditra any tany mora, tsy misy répression enjana be azony, tsy nataony procès momba anazy, de teneniko anareo zay fa satria le bomba klaty a miaraka amin'le Faneva, y a que ça. Rehefa tsy nahazo place manaratsy ale mandeha arika le anina ty, fa zany de manaratsy mihitsy zay hoa tsy nahazo place, fa zay no niady teo voalohany indrindra. Raha miteny hoe manaratsy zay a, de aza mampime, fa moi je reste sur ma ligne de conduite. Rehefa tsy mahay miasa, rehefa mamaritra ny tanindrazako a, rehefa manome mivarotra ora be any tanindrazany, taniny razako a sy ny taninjarako a, de zako a tsy ilelaka anazy mihitsiny. De soa ihany aho fa tsy tafiditra tao anatin'io place io zay. Soa ihany zaho a tsy tafiditra miaraka amin'ireo foza rehetrarehetra ireo. Foza daholo no mbola miverina mitondra amin'ny ana, de mbola hito mbola maivava ihany hoe tsy nahazo place. Mankasitraka tompoko rehefa tsy nahazo any mbola ana, mankasitraka amin'inona? Le mandeha ary ovy tsisy ilana azy tony. Olona kely atidoha tsy mahita raha tsy ny volamena kely. Ohatrina mena antony mena ohatrina mendrika raha faniry sosy ndrika tsy ravy any tenisany manenjika ny compte eto amin'ny page-ko eto. Maninona? Ohatrinona? Ohatrinona? Satria mantsy tenisany a. En plus a fantako hoe misy manao mikendrikendry anao, manao menace de mort sy anao élimination. Tonga avy aty za no mitena iakala tsy lavita ankoatr'izao tena de efa sy tena, satria mantsy tena efa miteniteny any amin'ny olona any hoe anao élimination physique ana, ohatry nanaova tenisany any Vanessa Manonga, fa za koa tsy Vanessa Manonga, za tsy Vanessa Manonga ka ataotao anina, fa moi je rigole pas, hein. Ka nitatatata teo isika raha tsy teo ka mbola vitatsika nanalan'ireo, ka efa nisy moyen hafa koa anasorana an'iny, tsy voatery hoe iny capsat iny, fa iny ny moyen vetivetika, fa efa nisy moyen hafa koa anasorana le Andry Rajoelina. Le Andry Rajoelina iny tamin'iny andro iny de efa natahotra e, efa nandeha nitsoka, nandeha hélicoptère e, mody mivoaka fa mivoaka amin'ny olona conquis e. Na tena misy preuve nefa ny so misy compte fake hitanay e, ny communication any ny zareo a, fantako fotsiny hoe le miara mihina miaraka aminy, kala-bofady miaraka aminy, reny rehetrarehetra reny miaraka aminy, tsy hoe resaka preuve io, fa ny zareo zao manana ny Pegasus. Raha tena jerena io a, de fantatra hoe ny zareo no nanao azy. Isa zany eo ambony pouvoir, isa manana lalana ampiasany compte fake reny am'izao, tsy ny zareo anazy zao ny tanàna tsy izy ihany no tena zany. De rehefa mitady preuve hoe ana, de rehefa kely atidoha, de rehefa miteny hoe misy preuve e zao, misy preuve e zao, anjara tenisa no mitady ny preuve, fa aza mampime, aza kely atidoha. Zany mahatonga tenisa mbola voazaraka ny vazaha, satria kely atidoha, mais preuve, mais wazao. Rehefa ny olona miavance de meo manao mimi pory, ça fait encore le mimi, mbola mangatangataka ihany eo ataony, eo atao vazaha mihinan-tsy fihinana, atao fatikarana mihinan-tsy fihinana eo amin'ny taniny, mbola mahavita miteny hoe meo preuve, mbola omeo ndana mitady, ohatry ny fitadiavam-bola ihany, ndana mitady de dafy koa ny indépendance, fa aza mampime me preuve io, preuve io foana, fa tsy nga hoe ministre de la Justice le tenisany de hoe tsy azoko tiana. Ministre de la Justice tsy manaja ny vahoaka, tsy manaja ny etaetam-bahoaka, tsy nanaja ny règle nataony napetraka tamin'ny voalohany hatramin'ny voalohany, souveraineté du peuple. Ahoana nazony an'io? Ahoana no nazahoany an'io trano villa io? Olona tsy niasa izy taty, de ahoana nazahoany an'io trano villa io? Manontany aho hoe ahoana ny fomba nahazoany an'io? Ça, ce sont juste des questions, hein. Bonne année, tena mahakivy aky le izy a. Fa bon, nisy olona mba nantenana na raha na teto lafa mivadika, fa vao nahazo place, vava fotsiny no betsaka sady vakina fotsiny. Hitandry tsara fa efa nianina ka eritreretindry fotsiny hoe rehefa miditra ao anatin'le fitondrana zany, de na indry a mitomany a, na ndry manao mimi a, na ndry mametraka vola, na ndry a mivelatra. Zay ny fitondrana nidiranao amin'ny fitondrana io. De za zany matoa tsy tafiditra tao a, de fantatrinareo zany za fa nanana intégrité enjana be. Zay matoa za tsy tafiditra tao. Mon intégrité beaucoup plus haut, je sers encore ma cause. Matoa za tsy tafiditra tao. Fa ny olona rehetrarehetra zay niditra tao de zay. Na zay na zay na zay na zay na nilatsaka anglisy tamin'ny Baiboly, fa nametraka vola ihany. Vakina fotsiny maika na ny te hahazo place de miseho lay be tato. Voafitaka isika e. Bonne année. Bonne année, marina zany. En tout cas, hein, merci pour les any. Ny zavatra hitako a, de le compte fake-ny kala Fanirisoa. Za koa matoa za tsy niteny hatramin'izay a. Tena hoe nanaja mihitsy hoe za tsy hanenjika anazy, fa hoe ok, za koa raha tsy hanenjika anazy, fa izy nanomboka ny hanenjika anahy, nandefa ny compte fake sy nandefa ny kala tsy lavy isaky mihetsika manao ale enina, de handrika ny isa fandrina ze hita tsena tsara hoe iza za. Samy mahay miteny dratsy sika sy tena. De ho hitany hoe iza za. Za tsy hanao hoe anina fa jouer avec moi et moi aussi je vais jouer avec vous. Samy mahay tsika. Ny tolona anareo nanao anampofo de androany tsy misy aloha, fa aiza ilay. Ny anazy ny tenanana rehefa ampirofoany daholy. Zahako ny de base te hikitika fa rehefa nanomboka nanao voao fatany hoe ataonay mihinantsy iny zana de ataovy. On va voir et tout. Ny compte io a na ho potehanareo na ataonareo inona, y a pas de souci. Je me relève toujours, je suis comme un phénix. Ministre hita taloha nareo nanana proof de androany tsy misy proof aloha, fa aiza ilay proof, s'il vous plaît? Tahina ny tahina hitanareo daholo ny conversation na de les conversation miodikodina be de be momba le Vanessa Manongy iny hoe amboaritsika iny, vitatsika iny amin'iny zany hoe ministre de la Justice nareo zany. En tout cas, zako tsy miteny mihitsiny, naverako nandeha teto ny compte fako mbola niteny anina. Moi, je sais très bien hoe iza izy vo izy miteny hoe miaraka amin'ny président, de fantako hoe nouveau compte fake ny président de la République, de un abonné, zéro abonné reny nalefako teo amin'ny anako reny tsy proof reny. Iza no mitondra? C'est par déduction. Ny troupe-ndry Sampantsikilo a no mpanapopoka compte-n'olona zay mihitsiny, de ny zareo mpanao an'io ndry le Andry Rajoelina nefa tsy eo intsony e, ny game efa tsisy aminazy, fa iza zao manana ny Pegasus? Iza zao manana ny Pegasus? Pegasus, c'est l'équivalent de Predator. Ino menomenona antsika daholo hoe supprimer la liberté d'expression? Pourtant napetrany teo ihany vao nahazo toerana de nodakany daholy ye zay mihitsy, vao nahazo toerana de nodakany daholo ny ekipany. Sa zay a, le pire, c'est que ndry a zay reny nangataka toerana e, fa izy ny teny hoe ndry a alaiko ao anatiny any a ho chargé de mission, ndry a de atao conseiller technique na atao conseiller spécial de ihana koa zay ne le izy e. Moi, de base a, présidentiel no viseko, donc izy le tsy nahazo place iny izy ka ndao antsika hanao buzz a, de inona veriny eto amiko eto ohatrany hoe anina. Comme le disque, il est tellement rayé que ça me sidère de voir autant de gens stupides, satria c'est de la stupidité no mahita any zareo anina. C'est toujours la même chose, même anana sy na hoe idiot mihitsy ny ara angambany no même l'idiot de Dostoïevski mbola mahay. Après, c'était un homme intelligent, hein. Il s'est dit idiot, mais il est très intelligent. Donc le prince, fa tiako tenenina hoe olona tena mampime be ny système mandrareo, système makafoka de variété à géométrie variable foana zay ny namany any ny afaka ampiakarina sy ataotao a, fa rehefa ianao zany tsy manam-bola sy tsy manan-karena, de ianao zany hihinana tsy fihinana eo anatin'io système io géométrie variable e, rehefa akamany ana de mena. Je vous dis, hein, en tout cas, je rigole en même temps, fa ny compte fako a de hita teo efa hitahitareo rehetrarehetra reny a, ça vient de io foana, de proof, de omem proof, omem proof, ndana mitady za koa raha nahita za ty andafy aty raha mahita tentsany ampotony hoe tsy hahita plus no za sa manafina sa tapenany ny zavatra avoakan'ny fitombenako, hein, n'importe quoi. Ha, les amis, hein, batterie ako lany amin'ity téléphone ity, de passer sur Cynthia 2 atoty.